Fifaliana no iarahabana anao amin'ny anaran'ny Tompo fa na dia ny volon-dohanareo aza dia voaisa avokoa. Izany tenin'Andriamanitra izany indray no entina ampaherezana anao amin'ity anio ity. Asa ianao ry havana raha mahafantatra ny mombamomba ny zanakao, fantatrao ny lokon'ny masony, fantatrao ny loko tiany, fantatrao ny misy famantarana manokana eo amin'ny tenany. Andriamanitra ry havana dia mahafantatra manokana anao Izy, ary na dia ny volon-dohanao aza dia efa voaisa, izany fanisana izany dia tsy vitan'ny olona rehetra ety ambany masoandro. Ary izao tenin'Andriamanitra izao dia mipetraka amin'ny fanirahan'i Jesoa Kristy ireo mpianatra mba tsy hatahotra ny olona, mba tsy hatahotra n'inon'inona zavatra mitranga ety ambany masoandro, satria ilay Ray izay any an-danitra no efa mahafantatra ny isan'ny volon-dohany, efa mahafantatra manokana ireto mpianatra ireto. Andriamanitra koa ry havana dia mahafantatra anao manokana Izy. Tena efa voaisa ny volon-dohanao. Ary sambatra ianao fa zanak'ilay Avo Indrindra, zanak'ilay Tompon'ny tompo, zanak'ilay Mpanjakan'ny mpanjaka. Andriamanitra no mifehy ny zavatra rehetra. N'inon'inona lalovanao ety ambany masoandro ety dia aza matahotra fa Andriamanitra no mifehy ny zavatra rehetra. Ary na dia ny volon-dohanao aza dia efa voaisany eo am-pelatanany ny fiainanao. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra, mahereza. Amen.